Falmerabantsika rehetra manaraka ny fandarana tolotra sy tinaty eto amin'ny TVM amin'ny tianio ity dia manasa antsika rehetra anaraka ny fandarana hatramin'ny farany. Anio isika dia hiresaka ranoray mahakasika ny fifindramonina ato anatin'ny fandaharana. Fomba fitentsika malagasy ny hoe mitady tany malemy anorenam-pangady, izany hoe ny olona iray dia mitady toerana na tanàna na firenena mihitsy aza izay hitany fa hoe atsara kokoa ny fiainany, atsara kokoa ny fidiram-bolany, dia lasa izy mifindra-monina any amin'ny toerana anankiray io. Tsy isika malagasy ihany no hoe mitady tany malemy anorenam-pangady izay, fa ny olona rehetra manerana izao tontolo izao porofon'izany izay hitantsika fa ireo olona afrikana, ireo olona any amin'ireo firenena any amin'ny tany miady any dia lasa mandeha mifindra-monina mankany Eropa any, ary hitantsika amin'ny filazam-baovao maro samihafa fa miteraka olana ho an'ireo Eropeana ireo olona izay mpifindra-monina ireo. Ho antsika eto Madagasikara dia betsaka ny malagasy no mifindra-monina ny ivelany any. Tena betsaka malagasy zao ny any Etats-Unis, ny any Frantsa, ny any Canada ihany koa. I Canada raha teo dia tena misarika olona tokoa manao dokam-barotra maro samihafa any amin'ireny tambazotra serasera ireny izay misarika ny olona izay ho avy onona sy hiasa any Canada any. Fa betsaka kosa nefa ny malagasy izay tsy dia liana loatra amin'izay fifindra-monina ny ivelany izay, fa hoe aleo eto toerana ihany. Eto Madagasikara tanindrazantsika ka na eto avy eto Antananarivo ianao andeha hifindra-monina ny Toliara dia eto tanindrazana foana ihany izay ka misy ny olona dia aleony eto toerana ihany no mifindra-monina. Ny olana nefa ny dia rehefa mifindra-monina ny malagasy dia saika mivangongo any an-drenivohitra avokoa any, ka na ny tany tokony amokarana sakafo fihinana aza dia lasa anamboarana trano amin'izao fotoana izao. Izay tsy miteny hoe tsy ilaina ny trano fa tena ilaina ny trano honenantsika, fa ilaina ihany koa nefa ny tany izay amokarana ny sakafo izay hoantsika isan'andro isan'andro. Ho an'ny faritra Moronmania dia isan'ny faritra iray tena mpamokatra ny faritra Moronmania. Misedra olana nefa amin'izao fotoana izao ireo tansaha-mpamokatra ny antoerana, satria saika mivangongo aty Atsinanana avokoa ireo tansaha-mpamokatra ireo. Ny any andrefana nefa ny any andrefana Moronmania nefa tena mbola malalaka ny toerana any sady tena mamokatra. Dia teo ny tonga ny hevitra ho an'ny zareo avy ao amin'ny mpitantana ao amin'ny faritra Moronmania fa andeha anampy ireo olona, anentana ny olona aty Atsinanana dia andeha hoentina hifindra-monina any andrefana. Ao Maranakomby ao efa 100 tafo mahery ny trano ao amin'izao fotoana izao, ary tena tamana ireo mpifindra-monina, ireo Betsileo mpifindra-monina izay tonga any an-toerana amin'izao fotoana izao. Tamana izy ireo satria mahafinaritra ny tanàna any, mahafinaritra ny toerana, ny olona mahay mandray olona ihany koa. Zareo ihany koa tsy hoe lasa any amin'ny faritra hafa fa ao amin'ny faritra Moronmania ihany, fa izany hoe avy any Atsinanana nalefa hifindra-monina any andrefana. Isan'ny mahatamana azy ireo satria lonaka le retsy ny tany any. Za sy faniry kely moa ny tany an-toerana nanao fanadihadiana dia tena niaiky mihitsy zahay hoe tena lonaka ny tany any an-toerana, ary rariny raha tamana mamokatra any ireo mpifindra-monina ireo. Andao raha antsika ity fanadihadiana natao tany Midongy andrefana ity Manuel 5 taona, 12 ny zanany ary 4 ny zafikeliny. Tany 2 hektara no lovaina avy amin'ny ray aman-dreny no ivelomana izy 4 mianaka. Tsy ampy azy mianakavy ny vokatra miakatra, tsy maintsy mitsitsy. Ny tsitsena ihany zany dia misy moa ny tany zaraina akapobeana, misy miankiny aminay dia efa samy miahiny azo ity ary ianareo dia iny magnampy n'izay mba ho hitany eo. Ny vokatra moa zany dia mifagnampy ihany ny vary sy ny mangahazo sy ny ovy sy ny rehetra. Dia ohatra tahony androany zany dia somary ndraika ro mihinam-bary dia mangahazo sy etoandro, indraindray aza amin'ny hariva mangahazo koa. Sa miopy kanakana agnay, miopy akoho agnay, miopy kisoa agnay. Dia zay zany ro itsinjovana ny fampianaran-jaza sy ny ohatra atao hoe tsy misy sasalama.
Tsy dia mamokatra ihany koa ny tany noho izy amin'ny endrika totohatra tahaka izao hoy Ramanuela. Ny tany moa tsy dia misy vokatra manakory hafa fa dia efa io napetraky ny olombelety. Hitanao zao ty dia efa elany ty dia efa eo zao efa tsy misy vary. Fa le raha mba tany lehibe bebe ty aty dia mba lazaina ho mety arak'izay fa elany tony tahalatalaka tony dia hita ho laky dia lehibe velarina le izy dia misy elanelana tsy misy sakafo. Saika misedra olana tahaka ny Ramanuela sy ny ankohonany ny mponina aty Atsinanana Morony Mania. Ny fotom-piveloman'ny mponina aty amin'ny Tsiominina dia mpambony sipoky avokoa. Mety amin'ny atao hoe dia misy anjato angamba manao fotom-pivelomana hafa fa dia fiompiana sy fambolena avy sisa. Tena tsy ampy dia tsy ampy tokoa ny tany amin'izao fotoana izao satria efa telo ny navelan'ny razambe taloha vao niampy ny taranaka be atevaka amin'izao fotoana moa indrindra ny toetr'andro fa misy ratsy dia lasa maigna ny tany sasany tsy takatsy ny rano koa vokaty ny havatsy ny tontolo igny. Aloha amin'ny ankapobeny dia mety eo amin'ny atao hoe ny atsasa manan'ila zany dia latsaka aby ny fahampegny fa ny sisa mba azo azy ohatrany lak'izay fa tsy tena ho dia tena mahavelogna azy tanteraka le zavatra amboleny sy vokavy. Tsy ny atao Mbatomarina ihany fa saika misedra olana amin'ny tany amokarana tahaka izao avokoa ny ankamaroan'ireo komina aty Atsinanana Morony Mania. Efa tsy maharaka ny amaroan'ny mponina ijony ny velaran'ny tany amokarana. Ny 3/4 ny mponina atao Morony Mania manko dia mivangongo aty Atsinanana avokoa, izany hoe ao anatin'ny 2/4 ny velarantany ato amin'ny faritra Morony Mania. Araka ny tarehy marika avy ato amin'ny Sampandraharapy tahiry ny Antotanisa nefa dia mbola malalaka ary tena mamokatra ny tany any andrefana Morony Mania. Ny taona 2024 nanapa-kevitra ny faritra Morony Mania fa anampy ireo olona aty Atsinanana andeha hifindra monina any andrefana. Dia azo zaraina ho zanaparitra sivy zany ny faritra Morony Mania izay manendry azy tsirairay zany ireny zavatra ireny dia ny tanjaky ny zanaparitra tsirairay. Dia anisany hita tato amin'ny Antotanisa sy Antotan-kevitra hita ato amin'ny salle d'opération suivi zany izao ny fomba namondrana ireo mpifindra monina. Dia reto misy mavomavo reto zao ireo komina roa izay nakana ireo mpifindra monina dia Ambatomarina sy Fahazay. Nafindra aty amin'ny Mandrosinoro zany na hoe Marona Kobo moa zany izay miloko menamena eto. Manohana hitetika azy io ny fandarana asa matoy aty amin'ny faritra Morony Mania. Ato Maroanakomby, komina Mandrosinoro no nametrahana ireo mpifindra monina. Tonga teto tamin'ny volana Oktobra taona 2022 ireo fianakaviana 20 efa nahavita ny trano ny ankamaroan'izy ireo. 100 tafo mahery ny trano eto Maroanakomby amin'izao fotoana izao. Iverenantsika aloha ny tantara talohany nahatongavany ireto mponina ireto teto Maroanakomby. Namaly ny antso ny faritra Morony Mania sy ny fandarana asa matoy ny fianakaviana 200 ka ny fianakaviana 20 tamin'izy ireo ihany no voaray tao arian'ny sivana izay natao. Be dia be tokoa no liana amin'izay tamin'ny fifindramony io tato anatin'ny faritra Morony Mania nametrahana ny fepetra ahafahana findramonna dia hoe olona voasoratra ara-dalàna ao anatin'ny listry ny mponina dia olona tsy mbola nanana olana teo amin'ny fiarahamonina ary olona vonina satria misy ny ataontsika hoe lettre d'engagement izay ataon'izy ireo
fa vonona tokoa hanaraka ny fitsipika izay apetraka aty amin'ny setriny fifindramonina aty Maroanakomby. Misy ny fanadihadiana atao eo anivon'ny commune izay nialan'izy ireo ahafantarana hoe tena mendrika noany tokoa ireo olona reo. Ary na dia efa tonga aty toerana ary efa nisy tranga anankiroa zao salama izay ny hoe efa aty vao fantatra ilay izy satria misy ny afatra alefany avy any amin'ny commune na misy koa tsy fahaizana manaraka ilay fitsipika napetraka atao anatin'ny fiarahamonina dia voatery tsy maintsy naverina ny esorina atao anatin'ny tanànan'ny Maroanakomby satria ny tanjona moa zany dia hoe ametraka tanàna vaovao izay ho modely. Vao tonga teto ireo fianakaviana 20 dia ity trano lehibe ity no natsangan'izy ireo miaraka. Naharitra 10 andro ny asa tana-marina tao. 50 metatra ny halavan'ity trano ity ary no eferina ny zarazara ho an'ireo ankohonana 20. Nozaraina ihany koa ny tany avy eo. Le fomba nizarana ny tany zany no le izy hoe be velarana be sady le mpifindramonina moa zany betsaka tamin'ny voalohany première vague 117 dia voatery naka tanora tao toerana zay izay tanora tsy anasa amin'ny alalan'ny tohana tamin'ny alalan'ny faritra sy ny matoy izay nisandaina vola ray alina isan'andro izy ireo nanao an'le lotissement amin'ny alalan'ny tosika zany dia nalaky vita le fizarana tany dia ny fetrany le tany ray hectare ny tanety dia 25 ara ny tanimbary. Teo mihitsy zany no nandaminana azy satria hita fa hanahirana be dia nanaovana système na tirage au sort ny saina le mpifindramonina dia natao par numéro dia mitsapaka le olona dia mahazo zay numéro dia tsy afaka misafidy izy fa tonga dia zay ny anjara. Tsy olana mihitsy ny namolahana ny tany satria tena lonaka araka izao hitantsika amin'ny sary zao. Novatsy ny fandarana asa matoa masomboly ireo mpifindra-monina ary nasaina ihany koa ny taniny. Rehefa niakatra ny vokatra dia nafahany ankamaroany izy ireo nanangana ny tranony. Ny antoany fandarana asa matoa sy ny faritra amorony mani kosa ny tafo fanitso. Ankehitriny efa 100 tafo mahery ny eto Maroanakomby. Satria efa malalaka ny trano lehibe ny alaniny ireo efa nahavita trano ireo dia nisy indray ny mpifindra-monina andiany faharoa. Isan'ireo i Joseph efa mianaka. Fanaheno misy fifindra-monina aty dia nandeha aty soratra tany dia tonga dia midina aty. Ngay mako zany efa tany fasina ngay nipetraka fa ny tany razanay Ambatomana dia ngay tany mba tsy manana tany fa tany io nanambolenay tany dia rehefa naheno an'ity dia tonga dia nandeha aty. Izy aloha tena mahafinaritra. Famokarana Rehefa mangazo anareo an'izao mangazonareo ihany mangazo nambolenay sy avy aty. mety tsara le fiarahamonina ato anatiny ato. Tena milamina tsara aloha ny nay ato tsy ava nisy ninina zany. Isan'ireo mpifindra-monina tonga voalohany teto Maroanakomby i Ralahy Izafy Dimy mianaka. Efa nahavita ny tranony ihany koa izy ireo ary efa manana omby 2 amin'izao fotoana izao. Amin'ny tsy fahateny sakafo aman-tanàna sy fa sarotry hirana fa tery ny tany. Fa tany 4 hectare na 4 ara no zarain'olona 4 tany amin'ny tanànanareo tany. Tany tokony 4 hectare zay raha navaly mianata. Izay ny lova tamin'indray aman-dreny.
dia rehefa niteraka aby reo dia hita fa tsy dia efa minakiaro mansisa na mizovozova tena ampisakafo e satria mba namboly tamin'ny taona lasa tao dia amin'ny tsy fahampiany sakafo moa zany ny tsy avitanao dia ny aomby tromba efa misy samy manamanana omby dia omby magnavosana amin'le asa saroy magnosy le trano zany dia vatantainy anay nanao azy dia nampianan'le saraka tsahasa amin'ny alalan'ny volanay io fa le fitaovana zany reo tofanitsy sy fasika ho avy amin'ny mpamatsy. Iranga ihany koa dia efa nahavita trano ho an'izy valo mianaka. Tsy mionona amin'ny fambolena sy ny fiompiana izy ireo fa manao asa fandraharana hafa. Tamin'ny hery taona ngay tamin'ny volana foatsan'izao hoe nahavita trano. Magnarama ngay sy ndraika mindrangona. Dia sy ndraika mba magnarama sy ndraika manao. Mitambatra zany izy telo tota io. Ohatrany vola lanina ry nanamboarana trano? Vola lanina nanamboarana trano. Eo amin'ny 2 hetsy eo ngamba. Zavatra hidiram-bola ty dia maro ihany isan-karazany. Mahamaro azy isan-karazany zany dia voalohany indrindra moa zany ao amin'ny ana fifindra-monina dia resaka famokarana dia mamboly voatabia, tongolo, traka dia vokatra rainy vokatra ny traka sy ny tariny avita eto toerana dia misy indesiny eny Mandrosinoro dia efa vola miditsy ho na eto zay. Dia any koa misy atao ho vinda namany vandahasa zay ilana any amin'ny toerana voazara ny mpifindra-monina io misy be dia be amin'ny lohasaha rainy dia azo alana koa rainy zany dia nahavidy dia ny fehiny ohatran'izao misy 2 arivo misy mahazo be anao dia 2 alina mahery dia misy rarina dia amidy ny rary dia lafo ihany koa manambola anao dia salan'izay kio resaka mofo mivarotra rano kafe fitadiavam-bola azy eto aby zao dia misy ny vola vidin'izay zavatra zay tsy atao ho dia lany aby fa mba misy koa vary miditsy avidin'olo atany dia mividy koa anao dia afaka manao trafika vary mba hananana ny mba hanany resaka ho anagnanao zany vary anagnanao. Tena mety ny fiainana eto Maroanagomby hoy Iranga. Mety noho ny tany misy anay satria sy zavatra ambolena zany dia mety aby manontolo vokatra satria ny taho tsy misy ny zezika dia mety ihany satria sendry tany lonaka anay etiko dia tena miditsy ny vola dia arakaraka ny fiasana koa zany dia miditsy ny vola tena misy. Nanoana ny faritra Morony Mania tamin'ny fanatanterahana ity tetikasa fifindra-monina ity ny fandarana asa matoy. Ny fandarana asa matoy zany na ny programme matoy dia vatsian'ny fanjakana Suisse vola zany dia ny mpanatanteraka anazy zany ONG anankitelo ao zany ONG SA dia ONG AIM dia ONG international anankiray Helvetas zany ny fanalavana an'le hoe matoy zany dia miara-miasa ho antoky ny toe-karena eny fotony zany hoe fampandrosoana ara-toe-karena zany ny tena tanjona ary rehefa fampandrosoana ara-toe-karena zay moa zany ny moteran'ny économie zany ny toe-karena dia ireo le sehatra tsy miankina ireo secteur privé zany zany ireo le mpandraraha ara-toe-karena ary ny mpamboly zany ny tantsaha madinika ireo zany dia azo klasina ao anatin'le mpandraraha ara-toe-karena koa satria ireo mpandraraha madinika zany fa ny tena ndraisin'ny matoy an-tanana zany dia nanomboka tany amin'le famitana an'le document de politique de migration tamin'ny natongava matoy teto zany dia mbola karazana brouillon le izy mbola vaky roka zany fa mbola tsy vita fa efa natomboka ry zareo fa rehefa tonga zany matoy dia nanoana zareo ara-teknika sy ara-bola zany matoy namarana an'le document hatramin'ny farany zany dia rehefa vita an'izay le document politique de migration dia nanampy indray matoy amin'ny fanatanterahana an'le izy tohana nataon'ny matoy zany dia tohana ara-bola anankiray dia nitohana teo amin'ny lafin'ny teknika zany sy ny tolotsaina. Miisa 540 ny mponina eto Maroanagomby amin'izao fotoana izao. Ankoatra ireo mpifindra-monina dia nantsoina ihany koa ireo mpandraharaha hiasa eto. Ety Maroanagomby moa zany tsy vitany hoe mpifindra-monina ihany no eto fa misy koa ireo ataontsika hoe mpandraharaha ara-toe-karena izay mpandraharaha ara-toe-karena avy atao anatiny zany hoe teneviny commune ihany zany ohatra amin'izany zany ireo mpanefy fitaova-panefena sy lamiangady ny antsy ao koa ireo mpivarotra izay manao asa fandraharahana ety zany hoe tsy mamokatra amin'ny fambolena sy ny fiompiana izy fa mivarotra
ny eta madinika sy ny fiainana andavanandro ny mponina eto ahafahana mamaly an'le filana andavanandro. Misy koa ireo mpandrara ara-toekarena amin'ny lafin'ny famokarana avoavolenta kokoa zany hoe mamokatra tany any amin'ny tany midadasika hatrany amin'ny 3 hektara. Ireo indray ny tena tanjona amin'ireo dia ny ahafahan'ireo mpifindra monina mahita asa, zany hoe manao sarakatsaha ny karama eo amin'ireo mpandrara ara-toekarena ireo mba ahafahana mampihodina ny fiainan'ny fianakaviana andavanandro isanandro. Tsy vitan'izay ihany koa fa anisan'ny atao ato koa zany ny asa tana maro, zany hoe raha misy fotodrafitrasa atao dia tsy antsoina teknisianina hafa fa atao amin'ny mpifindra-monina ato dia manantontanisa koa zany izahay manana base de données ahitana hoe misy mpifindra-monina teknisianina koa afaka manao asa amin'ny asa tana maro reny, ka ny vola amin'izany dia ahafahan'ilay mpifindra-monina mampihodina ny toekarena andavanandro sy mampiasa ny mampihodina an'ilay fiainana andavanandro. Isan'ny mpandrarana antsoina Oneto Irakely, nomena tany 3 hektara izy amokarany. Manakaraha isan'andro ireo mpifindra monina Irakely hiasan'ny taniny araka ny fifanarahana natao. Nandresy lahatra anahy aloha voalohany dia efa misy taninay ato atsimo ato, handany vola 17 sy ray tapitrisa aho dia tondra angadina amin'ny 10 aho dia nday amin'ny 20 aho piasa, dia le mpifindra monina zany no hampiasa an'io fa avy ahasa koa. Le olo moa zany tsara katsaha ro akamaroany, sady mamolaka ny anay personnel, mamolaka ny ahy ty amin'ny fandraharahana ty. Misy 3 lahy, misy 5 lahy. Zao ry Tasamaso Atsinanana ry misy 4 lahy igny zao. Io amin'ny taninay personnel io zany. Mivokatsy ny maro anakomby dia mividy azy. Dia misy koa zany ry zareo amin'ny varatsandro igny ameo volana fagna omena vokatra. Dia teo nisy olana kely moa fa tsy dia be loatra zany hoe nisy ny haza nisy ny tsahaza tamin'ny voanjo zany. Mpandrara nantsona hivarotra eto Maroanakomby iandry. Le tanàna zany mbola miforona dia mbola tsisy varotra mpivarotra mihitsy zany ety Maroanakomby. Dia tsy ampy le filanimponina zany amin'ny resaka ohatra kafe sy ny siramamy sy ny sisa. Dia zay no antony nahatonga nahanokatra le varotra. Azahoana manko le isan'ny mponina koa zany efa maharaka tsara le filana koa zany. Dia mba misy tombony aloha ka. Nampiroborobo ny komina Mandrosinoro ny fahatongavana ireo mpifindra monina eto Maroanakomby. Hita fa misy fiatraikany ara-toekarena ato amin'ny commune satria sy ny fahatra fotsiny amin'ny fambolem-bary sy fiompiana omby ny olona fa mivelatra eo amin'ny ampiarena maro samihafa tahaka ny voanjo, ny tsaramaso, ny zao efa misy koa ny resaka kafe zay karakarain'ny tafy dia fidiram-bola maharitra ho an'ny tantsaha zany ary tsy hoe averimberina isan-taona fa dia indray mandeha fotsiny maharitra 100 taona ny fototra kafe ka atia dia toerana lonaka sady mamokatra. Zay zany ny tena hita hoe fiatraikany ara-toekarena ary le olona mpifindra monina koa hoe zay no diany aty dia tena izay no zavatra ataony ary dia hita mihitsy ny fivoarana ara-toekarena le olona mpifindra monina zay miteraka tasodilona ho an'le mponina aty toerana zany zavatra zay sy petrapetra-potsiny fa miasa mafy ary mamokatra. Ny fiatraikany aloha zany dia voalohany dia fitombony vokatra aty amin'ny faritra Moromania satria hitanay fa mbola tsy ampy maromaro ny vokatry ny fambolena aty amin'ny faritra Moromania zany. Vokatra faharoa koa dia mihena le ady tany agny amin'ny faritra Atsinanana, amin'ny ilany Atsinanana zany satria zay dia olana lehibe teto amin'ny faritra zany fahabetsahany ady tany noho ny fahateren'ny tany. Dia rehefa mamonjy aty zany le olona zany maro zany le olona atao anatin'ny fahasairanana ihany koa izay afaka tamin'izay satria mba mahita ny hoaniny zany ampy tsara zany vokatra hivelomany aty amin'ny faritra Maroanakomby.
Zay eo amin'ny fandarana samatoy aloha zany tena afapo tanteraka amin'le vokatra azo satria araka izao hitantsika zao zany tao anatin'ny roa taona no nazahoana zao zany hoe aingana zany le asa nefa ny vokatra tsara nay anankiray koa izy tsy vitany hoe aingana nazahoana le vokatra fa vokatra maharitra koa le izy azo antoka fa maharitra zany satria ireo olona monina eto ireo zany tena olona efa tena voafatina mihitsy olona tena vonona nipetraka satria raha tamin'ny fetim-boan'ny idiran'ireo teto fotsiny zany teo amin'ny 200 mahery teo nanomboka tamin'ny voalohany dia fipetranapetraka tamin'ireo zany hoe ianareo ihany manao an'le trano ivatananareo zany le trano ngeza be le iombonana dia rehefa voapetraka moa zay hoe ianareo ihany manao an'le trano dia teo zany dia efa nitsana aloha zay olona tsy vonona fa olona vonona daholo ny tonga teto fanampin'izay ndray zany rehefa niala amin'le trano be zany zareo dia izy andray nanao an'ny trano manokana ho anazy tsirairay avy satria nitohanana fotsiny izy zany dia milafiny hoe fambolena mba ahafahany hoe sady manamboatra le trano be iombonana izy zany ny mandeha ihany le asa fambolena zany. Fanomboana ihany ny eto Maroanagomby fa itoy amin'ny toerana hafa ny fifindramonina izay karakarainy ny faritra ambony mania. Ny fanomezana ny fifindramonina aloha zany zavatra nieritreretinay zany dia toizana ihany le izy fa mitady toeran-kafa indray sy tafa indray zany masinany mpifindra-monina izay vaky ho avy manaraka zany. Ny zavatra tsy ampy aloha dia ny fotodrafitrasa ka ny fotodrafitrasa sahala amin'le hoe lalana zany lalana mandeha mankaty dia ho amboarina eritreretina zany ny amboarana azy amin'ny alalan'ireo fiaraha-miasan'ny faritra sy ny matoy niara-niasa tamin'ireo mpandrahara dia ny lalana avy eo Ambato Finandrana izay misy tetezana tokony 320 eo ireo zany ny tena sarotra fa mba afaky ny tômôbilina ihany zany lalana rehefa vita ireo. Fotodrafitrasa ara-tsosialiko io zany dia tena mbola tsy ampy sahala amin'ny hoe rano fisotro madio dia ny lakilasy ianaran'ny mpianatra ary ny tobi-pahasalamana dia efa manomboka manamboatra ny tobiny mpitandro filaminana moa zany ny aty ary efa misy mpitandro filaminana Vonjimaika ireo le antsoina hoe dasy ireo zany. Momba ny fampianarana ireo ankizy misy efitra roa ato amin'ny trano be natao ho trano fianarana, 4 ny mpampianatra eto amin'ny EPP Maroanagomby mpampianatra Frama avokoa 430 ny mpianatra. Ny olana aminay eto zany ny atsafana mampianatra dia nitsafosian'ny fitaovana entina mampianatra ny ankizy dia ny tabliotra misy dia ny tableau le document entina mampianatra ny zareo mampita ny fahaizana amindreo. Ato amin'ity trano be ianarany ankizy ity ihany koa no anatanterahana ny fitaovam-pivavahana iraisam-pinoana rehefa Alahady. Isan'ny olana ho an'ireo mponina eto Maroanagomby ihany koa ny tsy fisiny ny tobi-pahasalamana na ihany koa ny mpitsabo eto an-toerana. Manano sarotra ny fitondrana ny marary eny amin'ny komina Mandrosinoro rehefa misy ny tsy salama. Raha misy tsy salama zany ity dia makena Mandrosinoro. Tena olana tanteraka amin'izay le tsy fisiny dokotera. Satria midodidody na amin'ny andro alina na amin'ny andro atoandro. Amin'ny andro alina zany tena sarotra be satria ny olona foazina amin'io dia ao anatin'ny torimaso tsara dia rehefa niretina miomby andro aman'alina moa ny lalana lavitra no tena problème be aminay eto zany. Mba hisian'ny fandriam-pahalemana dia misy ny miaramila dimy monina eto Maroanagomby. Napetraky ny lehibe ny faritra tamin'ny fomba ofisialy teto izy ireo tamin'ny fotoana nanaovanay ny fanadihadiana. Na eo aza ireo filana izay tsy mbola tomombana eto Maroanagomby toa ny sekoly sy ny tobi-pahasalamana dia tamana ireo mpifindra-monina. 100 tafo mahery amin'izao fotoana izao ny trano eto, 540 ny mponina.
mbola maro ihany koa nefa ireo maniry onina eto. Antenaina fa afaka 5 taona dia ho tanàna be ny eto Maroanakomby. Hitantsika teo fa tena hoe paikady mahomby entina ampiroboroboana ny natao ny faritra Moronmania iny, zany hoe ny nampifindrana monina ireo olona any amin'ny tany izay mbola malalaka nefa ny tena lonaka. Za mino fa any amin'ny faritra tsirairay misy atsika any dia samy misy an'izany avokoa hoe toerana mety hoe lavitra le izy, mety hoe zone enclavé araka ny fitenitsika, kanefa ny mbola vitsy ny mponina ny toerana ny tany lonaka dia isan'ny paikady izay any tanànantsika rehetra izay hoe raha te hanatsara ny farim-piainana tahaka ny farim-piainan'ireo olona izay raha antsika tao anatin'ny fanadihadiana dia tsara ny fifindra-monina tahaka ireny. Ny tsara ho marina ihany koa tao anatin'ny fanadihadiana iny dia tanàna vaovao Maroanakomby, mila EPPR zareo ao, mila atom-pahasalamana, mila mpitsabo izy ireo. Ny olana manko eto amintsika dia mivangongo aty Andrenivohitra, araka ny efa nambara teo ihany mivangongo aty Andrenivohitra avokoa ny olona, ny manam-pahaizana rehetra, ny dokotera, ny mpitandro ny filaminana, ny eo ihany koa ireo mpitsabo. Fa izay atao anatin'ny fandaharana androany te hanentana hoe maninona moa no tsy midina any amin'ireny toerana vaovao ireny, izay toerana hita hoe toerana tena mandroso ary tena toerana anana ny hoavy mihitsy. Tokony hoe horeharehany ireo manam-pahaizana vao nivoaka ny fianarana mihitsy hoe za tamin'ny asako voalohany dia tamin'ity toerana ambanivohitra iray ity no ny asa, nitondra fampandrosoana teo nitsabo ireo mponina tao, na ihany koa hoe nampianatra ireo ankizy tao nitondra fampandrosoana tao amina toerana anankiray fa tsy hoe ivangongo aty Andrenivohitra isika rehetra any ka tsy manana ny hoaviny ireo mponina sy ireo ankizy izay any ambanivohitra rehetra tany. Mino izay fa voaraintsika rehetra ny afatra tao anatin'ny fanadihadiana iny na ho an'ireo mpitondra fanjakana hoe mila hôpitaly ny any, mila sekoly ny any, na ihany koa ho an'ireo manam-pahaizana, na ihany koa ho antsika tatsapa-mokatra izay efa vitsivitsy ny tany, efa tsy dia mamokatra ny tany, efa ny fandovana ny tany, efa mevitsy tsy maharaka ny vava mihinana intsony ny vokatra miakatra eo amin'ny tany dia isan'ny paikady iray na tsarana ny fiainana ny hoe mandeha mifindra monina any amin'ny toerana iray izay mbola malalaka. Tapitra ny fandarantsika tamin'ity anio ity isaorana ianareo niaraka taminay teto hatramin'ny farany. Mino izay fa nahafapo antsika ny fanadihadiana nentinay sy fanirikely sy joara voajanahary tamin'ity anio ity. Mankasitraka antsika rehetra niaraka taminay teto hatramin'ny farany dia mandra-piona ho amin'ny herin'ny anio toy izao indray.